Salama tompoko, manasa anao anaraka an'ity vaovao, ty vaovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila. Salama tompoko. Madagasikara atao hoe tany an-dalam-pandrosoana ary manana toerana tokoa ny finoana, ohatran'ny politika ihany io, mizara ho antoko, feno azy ny tanàna ary tsy anavahana foko. Efa hatramin'izay aloha dia reto ny grand, ny finoana katolika sy ny protestant, ahin, dia manarakaraka izany ny finoana anglikana sy ny loterana. Ireo rahateo no mpikambana ao amin'ny FFKM izay hitantsika matetika mampiava-pirenena, fa amin'izao efa tsy araka intsony izy ity, kely sisa dia hifanisa amin'ny epicerie. Fa mitsangana daholo re ty karazan'antoko, tsy anjaranao ino aho fa miteny aho satria zoko, asio fiangonana zandriny ao amin'ny FFKM satria ireny mahay miracle mamaha problème. Raha ny habetsaky ny antoko no nanavotra antsika na antokom-pinoana io na antoko politika dia efa ela tsika no tokony ho tafavoaka ty antoko ty indraindray mampizarazara vahoaka. Tena hibokolona ny Coliseum reo olona mpanaraka ny Pasteur Mayol, feno 20 taona zao ny Apocalypse, zay antoko tsisy afa tsy eto an-tanàna izy ity. Tsy hoe nisy Ambondrona indray kory ny tao Antsonjombe fa ireo olona mpino no tonga marobe. Nakotroka be mintsy ny fankalazana, tena be tokoa ireo manam-pinoana eto amin'ny tanàna. Nasainy ho tonga tao moa ireo filoha anaky-dimy, ireo efatra taloha sy le ray ankehitriny. Ireo efatra taloha tsy namaly antso avokoa, dia Rabarinjaka kosa ny solontenan'ny filoha. Na impiry tsy tanteraka aza ny faminaniany dia mbola be ny mpino manaraka azy ankehitriny. Tanatin'izany rehetra izany no itenenany hoe tsy hilatsaka amin'ny 2018 aloha ny tenany. Laïka ve sa tsia? Humm tsy hita be ny any hoe ny fanjakan'ny lanitra sa ny fanjakan'ny tany. Na zany na tsy zany, be mpanaraka izy ekena fa azo alefa aim vola ve le ampahafolon-karena? Etsy andaniny ireo evekan'i Madagasikara dia efa namely fantso mazava tsara, hafatra mahintsy any amin'ireo mpitondra fanjakana hoe omeo mpiandrondro mendrika ny tanàna. Rehefa nivory ireo eveka katolika nandritra ny 3 andro teto amintsika, nijery nandinika izay rehetra tsy fetezana dia nahita hoe firenena anaty fahaverezana. Very ny soatoaviny, misara-bazana ny olona, tsy misy maha izy azy intsony ny fiaraha-monina. Misy milaza mihitsy aza fa miala ainy, mila votana ary isika rehetra mihitsy no ilainy. Mila mpiandry ondry tsara ny vahoaka, fa tsy rehefa noana ny mpiandry dia ny ondry indray no atao laoka. Moa le ondry andrasana mila mba hendry tsara raha tsy zany lasa kopina baolina tanimbary. Nanohatra azy indrindra fa ireo mpanao gazety dia nekena ihany le lalàna tsy metimety. Neken'ny ekipan'ingahy Jean Eric Rakotoarisoa, izay tsy inona fa mpanao gazety ihany ne teo aloha. Karazan'ny tsipadoha ny lakantana, tsy niraharaha ny fangatahan'ireto akama sady niteny ny HCC hoe tsy hadisoana izany satria ry zareo mpitsara hono fa tsy mpanao lalàna. Amin'izao izany dia ny hanao manjerim-panjakana ihany no afaka jerena hatrany amin'ny faritany, hanao manjery public izay raha araky ny lalàna tokony hanaja ny fahasamihafana sy tsy miandany. Noho izany afaka miteny ao n'iza n'iza tompoko. Na tsy kravato manga aza le loko, nefa iza no tsy mahalala an'izany hoe TVM, RNM mampidoka fitondrana. Manana télé ve ianareo? Manana izay. Misy chaîne firy hoe jereo? Anankiray. Anankiray? Ko tsisy afa-tsy TVM ko. Mitovy amin'ny tsy manana ihany nareo ry bainina. Mampiasà tsisy fika e, tsisy fika. Tonga dia mandray anjara amin'ny lalao maventy amin'ny Telma. Indesiko fisinaka sy karapanondronaka. Gagné gagné! Téléphone marobe, tomobile vaovao be. Merci Telma. Développez votre capital humain avec Interformation. Commercial, juridique, manager, leadership, marketing, formateur, entrepreneur, emploi, GRH et team building. Pour plus d'infos, consultez notre site au www.kentia-formation.com. Eo ambany fitahian'ireo olonaky sy ny oloben'ny faritany Toliara, eo ambany fiahian'ny senatera, solombavambahoaka sy ireo minisitra avy amin'ny faritany Toliara ary ny manan-kaja ambony sivily sy miaramila terg Toliara, ho fagnamafisany asa sosialy izay ataonay ao tampon-tanànan'i Toliara. Toy indraiky raha igny e! Ny Association des Jeunes Produits de Toliara dia manolotra ho antsika. Sororiaky, andiany faharoa. Izay hafanain'i Mamy Gotso, Mamada, Sela, Bakzana, Grand Maître Teta. Sy ireo mpanakanto maro baka Toliara tsy voatanisaka etoa iaby, izay atao ao amin'ny CMS Soanierana, ny 26 aogositra 2016, manomboka amin'ny 8 ora alina. Vidim-pidirana, 1000 ariary. Partenaire officiel, Madatur Cogn English Course. Commune urbaine de Tuléar. Partenaire média, Amen Communication. Ny volana novambra rehefa manakaiky ty ny fionana faratapony francophonie. Maromaro ihany hoy ilay tsy mahay manisa ny asa notetehana nefa mbola tsy vita. Misy aza tsotratra amin'io volana io mihitsy. Tsy koa rehefa vita aloha misy ampiasaintsika teny ny filoha Hery Rajaonarimampianina hoe raha vita izy tsara, raha tsy vita tsy hoe ajanona. Ny village de la francophonie Andohatapenaka izao de to taky ny manao point mort tanteraka ny zava-nokasaina tamin'izany. Tena betsaka ny zava-bita aloha hatreto de resa appartement 200, hôtel ray 4 étoiles, toerana fialana voly, centre commercial. Ho vita ve zany? Nataoko hoe tsy autorisation ny any mba mety ho vita de tsena artisanal. Na somena tsy someny, asa tsy maintsy toizana ihany ho ihany ny filoha Rajaonarimampianina, satria raha ny vinavina tamin'izany hoe tsy maintsy vita ny asany amin'ny oktobra any. Raikitra indray ny fanenjika eny amoron-dalana eny ataon'ny commune ary ataony amin-kery amin'ireo mpivarotra amoron-dalana maro. Tsy ara-dalàna le varotra kanefa fantaro tsy vaovao amintsika fefa natao hatrizay ny fanenjehana azy ireny, nefa miverina indray. Androany mody miala, rapitso de miverina, de toa zany foana enjehana indray amin'ny hery. 2002 2009 nitondra voka-dratsy anetsiny maro ireo olona very asa. 2016 mbola tsy hita farina vokany, mila asa vaovao fa tena tsisy ny atoko, de mivarotra amoron-dalana angamba ny vetivety. Atao aloha zay hinanana na mety na tsy mety, iaretana ny opa, ny daka sy ny gety, sady manitrika zay azony ihany ireo mahery sety. Tsy ny fanenjehana azy no anafoana azy tsy hisy, fa tokony alaina hatrany amin'ny fotony mihitsy ry fanjakana foibe raha toa tsy tianao izy hivarotra amorony asa zao de zao, fa le miaina ane ka sarotra tsy haindray hoe ho atakalotinina, fa lasa indray ty aferana kidnapping. Nalaina kery ninga Rajo Dolonina maurisianina PDG an'orinasa Uditec. Ny orinasa Uditec ho an'izay tsy makoby de misolo teny eto amintsika ny orinasa Samsung. Tsy ho tratra antso raha hitady azy ianao zao vo kidnap ny olona natsonao. Raha nivoaka ny tranony ty ranga 40 taona saika anao kidnapping manahoana, mbola tsy hay mazava ny antony. Mora eo fianakaviany tsy niteny betsaka so etraika am'le avadiny. Loza tatoato fa tena natetitetika toy ilay famonon'olona vao vetivety nafatesana karana ray tetsy be sarety. Na gasy na karany, rehefa tsy mety de tsy mety. Efa nalevonareo koa nga ny fandriampahalemana na tsy mbola maty aza mandroso fahanterana zay ane mandeha rery ianareo rehefa mody aterina, sa tsy ho azo koa io raha tsy alaina an-keriny? Calme raloboa, calme raloboa, tohizo fanatanjahantena zao olympika ihany. Tafavoaka trano le zoky jamaikanina, mbola izy indray ny tompon-daka eran-tany amin'ny 100 metatra, Usain Bolt zany. Mbola mavita maka sary izy ny sady miazakazaka tsara lain'ny varotra moron-dalana tahaka bataina ny entana de lasa mirilina rehefa manenjika ny mpiasan'ny commune. Teo aloha ny Bolt fa aty indray mijery. Fantatrao ve iza i Shaunae Miller? Mpiazakazaka koa ary nahazo medaly volamena. Nenjera zay no nahazoany fandresena. Enjana tokoa raha le adversaire saika haka volamena fanindimy raha nisy kely. Efa saika tratra aza i Shaunae Miller ka may ny andimanjoka nitsoraka sy lery. Nahatsikaiky tokoa ary tena nampimefa, natao fotsiny zay hatrarana ny ligne d'arrivée. Sanatria ny foka miafina ka hoe zay lalana aleny vadika piscine be. Inona moa ny tokony andao raha te hanampy an'i tonton? Ary inona indray ny tokony andao raha te hiantso an'i tonton? Rehefa manao Facebook tonton de inona ampiasain'ny tonton? Katse. Misaotra tompo, misaotra anao manaraka ny ty vavao, ty vavao, ty vavao, vavao anjary, vavao anjira, vavao ankira, tsy mitanila. Misaotra be da betsaka.